Anisan'ireo paikady ao anatin'ny drafim-panarenan'ny Ministeran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena taorian'ny krizy ara-pahasalamana nateraky ny Covid-19 iny ny ametrahana ny Pôle emploi jeune izay amolavolana ny taniketsan'ny tanora mpanjara. Ny 100,000 eto Madagasikara moa izay tanora avokoa ary maro no voakasiky ny tsy fananana asa amin'izao fotoana izao. Antony namolavolany ny ministera izao paikady vaovao izao. Tanora mahery ny 2 hetsy amina tanàna sy commune ary fokontany manodidina ny 7 arivo no isitraka ity programan'asa ity. Ministeran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena izay tarihana Andriamatoa Minisitra Tinoka Roberto tena dia midina ifotony eny anivon'ny faritra tsirairay avy ary ihany koa eny anivon'ny fokontany tsirairay avy mijery andreo tanora izay mpandraharaha. Hitantsika fa maro angeny tanora eny amin'ny tontolo ambanivohitra rehetra any izay hoe mety hoe tsy nahavita fianarana izy ireo kanefa kosa manatraika efa amin'izay lafin'ny fandraharana izay, ohatra raha tsy ilazany lafin'ny fambolena sy ny fiompiana. Dia ireny tanora ireny no hotohanan'ny Ministeran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena. Ankoatra izay dia isy ihany koa ny fanetsehana ny centre des jeunes eny anivon'ny fokontany, ivitoerana izay ahafahan'ireo vondrona tanora na fikambanana misehatra eo amin'ny lafan-javatra maro. Atsotsika hoe jeune volontaire engagé moa ireo tanora ireo satria misy andraikitra manokana izay ho raisin'izy ireo. Koa hiasa zany ireo tanora eny anivon'ny fokontany ireo ho amin'ny fahasalaman'ny tanora sy ny fiarovana ny tanora amin'ny tsiroana mivoaka aloloatra sy ny zava-mahadomelona. Dia eo ihany koa ny mba hisian'ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana, ny ady amin'ny kolikoly, ny fialamboly sy ny fanatanjahantena ary ny tanora sy ny tontolon'ny asa. Marihana fa ny faritra Aloatra Mangoro no anombohana ireo programan'asa ireo.